Salama! Hena no anarako, 23 taona aho. Tiako ny ranomasina sy ny biby ary ny aina. Avy any Ohio aho, Ohio dia aty Amerika, mipetraka aty Durham aho, Durham dia aty North Carolina aty Amerika. Mpianatra mpikaroka aho, miasa ao amin'ny Oniversiten'i Duke. Mpikambana ao amin'ny Laboratora Yoder aho. Izaho dia manao fikarohana momba ny fiforonan'ny karazana varika vaovao mandritra ny fivoarana miandalana. Ny fikaroka ataoko dia mifantoka amin'ny fahasamihafana ara-jenetika misy eo amin'ireo varika samihafa karazana kanefa misy rohim-pihavanana akaiky. Miasa amin'ny varika kely aho. Mianatra teny Malagasy ao amin'ny Oniversiten'i Duke aho satria te ho any Madagasikara aho. Manantena aho fa hiasa any Madagasikara. Liana amin'ny zavamananaina endemika any Madagasikara aho. Te hiasa miaraka amin'ny olom-pirenena sy mpianatra any Madagasikara aho. Manantena ny ho tonga mpampianatra aty Amerika aho. Ny nofinofiko dia ny handeha hianatra momba ny fiainana eto an-tany. Tiako ny tontolo iainana sy fivoarana miandalana. Faly mahafantatra. Veloma!